Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy, dia ankafaliana hatrany manoloana anao indray ny mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka, dia ny zoma sy ny sabotsy ka hatramin'ny alahady ho avy izao. Ao anatin'izay dia andrafitra ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny fandalovan'ny rindrin-drahona ato atsimo atsinanan'ny Nosy, izany hoe aty amin'ny atsimo atsinanan'ny Nosy izany no tena hitoetra ny orana tandrifin-drahona. Misy tandrifin-drahona miserana ihany ny alina any amin'ny 3 andro manaraka izay, fa ny ankoatr'izay aloha dia saika ny masoandro mibaliaka no tena hiban-toerana. Jerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia misy tandrifin-drahona aty amin'ny morontsiraky ny faritra Vatovavy sy Fitovinany atsimo atsinanana ary Taolagnaro iny. Ny masoandro mibaliaka kosa dia hiban-toerana aty amin'ny afovoan-tany manontolo sy ny ilany andrefan'ny manontolo iny. Mety hisy andian-javona ny vao maraina aty amin'ny faritra sasantsasany aty amin'ny afovoan-tany. Mahakasika ny toetry ny andro ho an'ny tolakandro kosa indray dia mitoetra hatrany izay orana tandrifin-drahona izay ho an'ny faritra Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro, somary miitatra kely aty amin'ny morontsiraky ny faritra Androy aty ary miitatra kely aty amin'ny ilany atsinanan'ny faritra Amoron'i-Mania sy ny Haute Matsiatra sy Ihorombe iny. Ny ankoatr'izay kosa dia tandrifin-drahona no miserana aty amin'ny morontsiraky ny faritra Diana Sofia, ny faritra Boeny ary ny faritra Melaky. Mandrahondrahona aty amin'ny avaratra atsinanana sy afovoany atsinanan'ny Nosy, fa dia masoandro mibaliaka hatrany aloha no hibahan-toerana any amin'ny faritra sisa. Mahakasika ny tombatombana ho an'ny maripana kosa indray dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 27 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, 23 ka hatramin'ny 30 ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana. Araka ny tahantsika dia aty amin'ny tapany atsimon'ny Nosy somary misongadina ny fidinana aty amin'ny faritra Androy aty sy Taolagnaro aty. Aty amin'ny morontsiraka andrefana kosa dia 27 ka hatramin'ny 25 degré celsius ny mafana indrindra. Raha ho an'ny manerana Nosy kosa dia aty Maevatanàna sy Morondava no mafana indrindra, 35 degré celsius. Raha ny tombatombana ho an'ny sabotsy kosa indray dia misy tandrifin-drahona miserana ny alina aty amin'ny atanin'ny faritra Bongolava, Itasy, Vakinankaratra sy Amoron'i-Mania aty. Ny ankoatran'izay kosa dia tandrifin-drahona miserana ihany koa ny morontsiraky ny faritra Sofia sy ny manodidina ny Nosy Be. Ary dia masoandro mibaliaka hatrany aloha no hibahan-toerana any amin'ny faritra sisa. Raha ny tombatombana ho an'ny maripana ho an'ny sabotsy dia manodidina ny 26 mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, 24 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanana, mbola mangatsiatsiaka hatrany ny tapany atsimon'ny Nosy, manodidina ny 29 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Any amin'iny faritra Sofia iny kosa no mafana indrindra raha ho an'ny tontolo andro sabotsy, 36 degré celsius. Ho an'ny toetry ny andro ny alahady no amarahantsika izay toetry ny andro izay dia misy orana tandrifin-drahona aty amin'ny morontsiraky ny Sofia sy Diana ny tolakandro, torak'izany ihany koa ny faritra Sava sy Ambatsoa ary Analanjirofo. Mandrahondrahona ny ilany atsinanan'ny Nosy iny fa ankoatr'izay dia masoandro mibaliaka no hibahan-toerana. Tombatombana maripana ho an'ny lahady ary dia mafampana ny afovoan-tany, 27 ka hatramin'ny 28 degré celsius, manodidina ny 27 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy ary dia mihoatra ny 30 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy manontolo iny. Raha ny mafana indrindra raha ho an'ny tontolo andron'ny alahady dia 36 degré celsius any Antsohihy hatrany. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany ary dia manasa anao moa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.